ilay fitiavana mandresy. Fato izao no mitiavana Andriamanitra an'izao tontolo izao. Nomeny ny zanalatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Ilay fitiavana mandresy. Isaran'Andriamanitra fa mbola tafahoana eto indray isika anio, koa andeha tolorana iny araba ianao izay manaraka ny fandaharana amin'izao fotoana izao. Anaraka fampahirezana ara-panahy isika izay hialohavan'ny fandaharana fanabiazana sy ny fandaharana ara-pahasalamana. Koa mialohan'izay rehetra dia andeha anaraka hira isika mba ho fanomanana ny fo amam-panahy anao. Tianao Jesosy, matoy izy namonjy anao. Tena tiny anao, nampanota tsy mendrikaza. Izy maty ho anao, tamin'ny azo fijaliana. Ka nirahany nalatsara amonjenanao. Fitiavana, fitiavana mandrakizay. No nitiavany, nitiavany asianao. Bainune, bainuna na valina, valina. Ani tu puisa, pamunzi panavu chana. Jasure jaso, atururi azimi funa. Si on pizzu fa, ani utena metti in ginja. Madiana wamini, ikiwizu pamuzinau. Tiavu izi aritupu, fau samba chatuku yanau. Falmera batikareta, manaraka no fandarana, tungan futona wania, fanabeza no misikia, zai lisa disani dina ndoania, ni makaske nia falalapum. Zoni vomaran panuru janakrai. Mandamina ny fiarahamonina na ao an-tokantrano na any ivelany ny fahaiza-miaina. Mate hiara-monina ny olona malala fomba ary mate ho tia ihany koa izy. Koa ilaintsika izany na ny zanaka na ny ray aman-dreny ny malala fomba, fa izany no mandamina ny fiarahamonina, izany no mahatonga fiarahamiaina mirindra asoratsara. Anao aka ohatra vitsivitsika. Rehefa miresaka ao an-tokantrano, ilaina ny falalam-pomba zany ny amin'ny ataontsika hoe fahaizana miaino ny hafa ny ilazantsika hoe rehefa misy miteny dia miaino zany ny hafa ary tsy manapaka ny tenin'olona. Eo ampisakafoanana ohatra dia mirindra kokoa ny fiarahamonina rehefa malala ny tokony ho ataony tsirairay hoe iza ny tokony andray sotro voalohany a, ahoana ny fiarahana zany oran'izay fotoana isakafoana zay. Misy zavatra matsikaiky ti ho resahana. Tamina fanasana anakiredy izao, fanasana mihatsy io a, fa mbola tsy tapitra akory ny tenin'ilay tompony fanasana, ny sakafo taria efa laniny ny sasany. Dia everina zany fahaiza-miaina zany, zany falalam-pomba zany dia tsy mampirindra satria ny mpanasa mbola vao tena dia marary antsika zao taona ary ny sasany moa fa lanika dia iny any ho levona soamantsara izany. Any ampianarana ohatra ilaintsika ny malala miaina ny fahaiza-miaina zany hoe mirindra n'izy hoe ny miteny ny mpampianatra miaino ny mpianatra. Rehefa miteny indray ny mpianatra miaino tsara ihany koa ny mpampianatra, mba ho azon'ilay mpampianatra hoe inona le mbola tokony ho atsaraina ho ampiana anabiazana ny zanaka eny amin'ny toeram-piasana. Eo amin'ny lehibe mpampiasa zany sy ny mpiasa zay tariny amin'izany toeram-piasana zany. Mahana am-piangonana, manao fandaminana ohatra ny tompony andraikitra ny diakona eny amin'ny fiangonana dia manaraka ny mpino ho anatin'izany fiangonana zany. Rehefa mahay mipetraka ohatran'izay daholo ny ao anatin'ny fiarahamonina manaja izay ataontsika hoe lamina manana fomba
eny an-dalana. Inona no atao? Dia mirindra tokoa izany fiarahamonina izany koa dia manateny izahay eto ampamaranana ny fandraisam-pitenena no misy toksy andininy ao am-baiboly milaza tsara mihitsy amin'ny toejavatra anakay hoe kôlôsianina toko fahevatra any andininy fahenina hoe ny ivaky ny teny aminaka mitongo aoka ny fiteninareo ho amin'ny fahasoavana mandrakariva ho mamy sira mba ho fantatrareo zay tokony avalinareo ny olona rehetra. Ilayntsika ny mahafantatra izany, ilayntsika ny miaina am'izany mba ho teny mamy no alefa, tsy ho teny mandratra, fahalalam-pona fahaizamaina zany. Zao no voalaza amin'ny Matio toko fahafito ny andininy faharoamby folo, Matio toko fahafito ny andininy faharoamby folo. Ko am'izany na inona tianareo ataon'ny olona aminareo de mba ataovy aminy kosa tahaka izany. Izany nalana sy mpaminany koa de maniry zahay a raha maniry ho antsika rehetra manaraka zao fandarana zao a mba ho olo lehibe, ho tanora, ho zanaka malala fomba rehetrarehetra. Amen. Faly manatrika isika indray tokolasy toko vavy mpanaraka nyity fandarana itya iresaka momba ny fahasalamana. Avany zany dia ny tontolo manodidina antsika tsy hita maso nefa misy aina zay atao hoe mikrôbia loharanony aretina mahazo atsika no resantsika. Iresaka ny mikrôbia tamin'ny taona valo amby fitopolo sy valonjato sy arivo ny mpikaroka anakiray atao hoe Emmanuel Sidiloa no namorona zany voambolana hoe mikrôby zany ilazana ireo aina madinika aina bitika manodidina antsika zay tsy hita raha tsy amin'ny mikrôskôpy na mikrôskôpy elektrônika. Misy karazany efatra lehibe izy ireo a de miondrika aretina na bakteria, ny tsimokaretina na virusy, ny olatra na champignon a ary ny katsetsitra na biby na aretina na parazita amin'ny teny frantsay. Ny voalohany otrika aretina na bakteria dia misy karazany maro be efa mihoatra ny telo arivo ny fantatra ary mbola mitombo foana ireo karazany fantatra reo. Reo a dia karazana sela tsy mba misy no eo eo ampovoany, zany hoe raha mahita to dia anao zao ohatra misy fonony de ohatran'izay le bakteria fa rehefa sokafanao ilay atody tsy misy noyau, tsy misy tamenany eo ampovoany. Ny endriny de mety ho boribory ohatra ny streptokoka zao mahatonga ny retinga, mety ho lavalava ohatra ny beka mahatonga ny tuberculosy, mety ho misy rambony ho fanika kely a ohatra ny vibrio a mahatonga ny kolera zay atahoratsika mety ho avy avany akongory io a am'izao fotoana zao. Ireo otrika aretina na bakteria ireo a dia misokatsy telo. Misokatsy voalohany a dia ireo otrika aretina na bakteria manimba mamparary aretina mety mahafaty mihitsy a no materiny ohatra fievre tifoidra na tifoidra hoy tsika. Ao kosa nefa ireo otrika aretina tena ilain'ny tenany olombelona ohatra ny bakteria manampy amin'ny fandevonan-kanina ao anatin'ny tsinay. Misy koa ireo otrikaretina izay tsisy ilantsika azy a fa de miara-miaina fotsiny ohatra ny mikrôbia eo amin'ny oditra, fa reo kosa nefa rehefa mivadika de mety ho lasa manimba ihany koa. Mampiavaka ny bakteria de izy azo tsaboina amin'ny alalan'ny antibiotika. Efa mahay mitsabo amin'ny antibiotika atahoany ny ankabeazan'ny olombelona any ka atahorana mafy am'izao fotoana izao a ny fisehoniny atao hoe resistansa na ny fahitandreo bakteria reo otrika aretinareo a ny fomba iarovantena mba hahatonga azy tsy ho fatin'ny antibiotika intsony. Zany mahatonga antsika milaza hoe tandremana ny fampiasana ny antibiotika mba hahatonga azy hijanona omaomby rehefa amin'ny fotoana ilana azy. Ny sokajy faharoa dia ny tsimokaretina na ny virus. Ny virus kosa dia fony anankiray a izay misy fotoana
fitaovana ara-genetika ao anatiny ka tsy mba manana fahafahana iaina irery ny virus fa tsy maintsy miditra ao anatin'ny sela izy, ary ny sela no atao usine mpamokatra mamorona virus vaovao rehefa avy eo. Ny mampiavaka nyreto virus reto dia tsy mba andairan'ny antibiotika ireo, noho izany ny fitsapona azy a dia sarotra kokoa hitantsika teo a ny corona virus. Ny sokajy fahatelo a dia ny olatra na ny champignon. Ireo champignon ireo a dia mahatonga aretina amina faritra samihafa amin'ny vatan'ny olombelona rehefa tonga amin'ny olombelona zany. Ohatra ny hodipotsy manerana ny hoditra, ny kadia vavany zazakely, ny olapotaka ozy tsika malagasy amin'ny elanelany ratsa-tanana, ny ratsa-tongotra, amin'ny olona zay resiresy ny heriferovana dia mety mitombo be izy any anatin'ny avokavoka, any anatin'ny lalakanina, etsetra etsetra. Mila toerana mafana izy, mila toerana mandomando zay mba tonga azy hoe mitombo anelanelan'ny ratsa-tongotra anelakelabe ohatra. Ny sokajy fa efatra farany a dia ireo atao hoe katsentsitra na bibinaretina parazita ozy ny teny frantsay. Misy amin'izy ireo maventy tsy sokajiana ho mikraoby a, fa misy amin'izy ireo kosa nefa tsy hitany maso a dia sokajiana ho anisan'ny mikraoby. Anisan'ny biby madinika indrindra zay mandrindra ny fiainana eto ambonin'ny tany nefa izy ireo ohatra mamboatra ny zezika, manamasaka ny tany. Fa misy amin'izy ireo koa lay mamahery ny olombelona ohatra singanikoa ny parazita na ny bibinaretina protozoira amibo mahatonga ny aretim-pivalanana, aretim-pivalanan-dra atao hoe dysenterie ohatra. Ary manahirina antsika aty amin'ny tany andalam-pandrosoana ny plasmodium ny tazomoka. Ireo a dia tsy mbola resintsika hatramin'izao a sokajiana aty amin'ny klasy fahaefatra ireto. Inona no ataontsika mianakavy a mba hiarovantsika tena amin'ireo karazany manimba amin'ireo mikraoby ireo? Voalohany a raha ny tazomoka manokana dia tokony ho ampiasaina tsara ny lay misy hodimoka. Tsy diretsika lavitra iny fa amin'ireo mikraoby amin'ny ankapobeny kosa dia zao a no tokony ho fitsipiainana. Aza dia tia kasikasika loatra fa ny zavatra rehetra manodidina antsika dia misy mikraoby daholo. Noho izany ny zavatra raisiny besiny maro dia tsy tokony ho tia kasikasika antsika. Ohatra ny rampy amin'ny eskalie raisiny besiny maro iny, rehefa mandray an'iny ny tananao zany a raha nandray azy a dia tokony anasa tanana ianao. Ny poignet ny varavarana eny amin'ny lieu ifanaseraserany besiny maro, ny seza amin'ny bus, ny vola kirakiraina reny dia tena fototra hitobiny mikraoby a izay mibaiko antsika hoe rehefa mikirakira dia sasao ny tanana. Ary ty fanasana tanana tia dia zava-dehibe eo amin'ny fiainan'ny olombelona. Farany sasa-tanana tsara antsika mianakavy a dia betsaka ny aretina voaro sy voasoroka amin'izany fanasana tanana izany. Soloana koa ny fifampikasohana, fampikasohana mivoantana marary mandray tanana, fanajana ny elanelana, fanajana ny regla ny fitsipiky ny fiarahamonina hoe raha mikohaka ianao a arovy a ny fitaritahanympitidrora mba tsy amendra aminamanao. Mifampikasohana tsy mivoantana koa ohatra hoe arovy ny tenanao mba tsy voakaikitra moka
tsy voantany reny, tsy voakaikitry ny parasy ny tondra ny pesta, tsy voakaikitry ny ohatra hoe ny tika zay mahatonga an'ireny aretina tamin'ny taona maromaso ray ny daina teto Madagasikara reny. Ataovy madio manakariva ny manodidina mba tsy hitahiry mikrôbya zay mety aparary atsika, ary ataovy madio manakariva ny rano fisotro mba hahatonga ny mikrôby tsy hotafiditra any anatin'ny vavonitsika ao anatin'ny tenatsika, ary avelonga be masoandro mba hamono mikrôby ao anatin'ny tranotsika sy hamono mikrôby amin'ny lampatsika atapy amin'ny masoandro mba hahatonga ny fofona ihany koa sady hamono ny mikrôby. Zay le zadrezitsika androany, ary tompoklasy toko vavy misaotra anao amin'ny manaraka indray. Ilay fitiavana mandresy. Mbola faly miarabanao indray ny tenako amin'izao fotoana izao, ary manonona ny fiadanan'ny Tompo ho aminao izay mpanaraka izao fandaharana izao. Jesosy sy ny sabata. Amin'ity an'io ity dia mipetraka amin'ny fanontaniana hoe inona ny tombontsoa azontsika amin'izany fitandremana ny sabata izany. Ataontsika hiaraka hivavaka. Andriamanitra rainay, io misaotra anao lehibe zay satria mbola nomenao izao fotoana izao ahafahanay mianatra hatrany ny teninao. Koa aoka ianao Tompo, ameno anay amin'ny fanainao masina, ary taridalana anay amin'ny alalan'ny fianaranay izany teninao izany. Koa mitenena Jehovah ho favoniky aino izahay amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ry mpiaino malala isany, ry mpanaraka fandaharana,
amin'ity an'ity dia tiako ny misarika ny saintsika any amin'ny Matio toko faraky ambin'ny folo ny andininy fahavalo amby roapolo. Matio toko faraky ambin'ny folo ny andininy fahavalo amby roapolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: mankanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatrentana, fa izaho no hanome anareo fitsaharana. Eto ny fitsaharana izay omenin'Andriamanitra antsika dia ny fitsaharan'ny sabata hatrany. Ambarana tamintsika teo aloha fa ny fitandremantsika izany sabata izany dia mitondra fitahina, mitondra fiadanana ho antsika. Ary raha mijery a ny tenin'Andriamanitra isika dia tsy vitsy fa maro ireo zavatra izay nataon'i Jesosy a tao anatin'izany andro sabata izany. Nanasitrana izy, ry havako isany, raha afaka nanasitrana tamin'ny andro sabata Jesosy tamin'izay fotoana izay a, dia afaka manasitrana anao ihany koa amin'ny sabata amin'izao fotoana izao. Raha afaka nita nanome sakafo sy nanome fanampiana ireo olona fahizay a tamin'ny Palestina fahizay Jesosy tamin'izay fotoana izay, dia afaka manao izany koa amin'ny fiainantsika amin'izao fotoana izao. Ry havako izy, ny zanak'Israely a rehefa niala tany amin'ny tany Egipta, nafana izy ireo. Rehefa nafana izy dia nasaina nitandrina sabata tany anefitra ihany koa. Ary mariky ny fahafahana ry havamalala izany fitandremana ny sabata izany. Ny fitandremantsika amin'ny sabata dia midika fa olonafaka ihany koa tsika arabaky teny, satria maro ireo izay sitrana tamin'ny sabata, maro ireo izay afaka tamin'ny fanandevozan'ny ota, ary maro ireo izay mahazo ny fitahina ny amin'izany sabata izany. Ny olona voavela heloka, ny marary afaka amin'ny aretina, sitrana amin'ny aretina, ary ny sabata dia mitondra fitahina ho antsika. Ao amin'ny tenin'Andriamanitra ihany koa dia milaza fa ao amin'ny Marka toko faharoa ny andininy fahafito amby roapolo dia milaza toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Marka toko faharoa ny andininy fahafito amby roapolo, ny anaran'i Jesosy: ny sabata natao an'ny olona fa tsy ny olona ho amin'ny sabata. Ry havako isany, fanomezana ho an'ny olona izany sabata izany, fanomezana nomen'Andriamanitra ho antsika izay mitondra fitahina ho antsika. Reraky ny rotorotom-piainana isika, zovy moa tsy mba mila fialan-tsasatra kely, kanefa nomen'Andriamanitra ny andro fahafito isika ahafahana mitsahatra. Izany akory tsy midika hoe atory any am-pandriana isika, fa manome voninahitra azy isika ary miaraka aminy, miara-mifaly aminy amin'izany sabata izany. Jesosy dia nanasitrana tamin'ny sabata hoy aho, ary nanafaka tamin'ny sabata, ary mitahy amin'ny sabata ihany koa izy. Ary izany asany izany no mbola ataony ihany koa antsika mandraka ankehitriny. Natao ho an'ny olona rehetra izany, ary nataony ho asoanao ihany koa. Koa amin'ity an'io ity, irinao ve ny hitandrina izany sabata izany? Iny irinao ve ny andray izany fitahiny sabata izany? Ary irinao ve ny hiaraka amin'i Jesosy? Satria fifaliana ho an'Andriamanitra, fifaliana ho an'i Jesosy a ny miaraka aminao amin'izany sabata izany. Ataontsika hiaraka hivavaka, hoentintsika mbavaka izany fitahiana mahafinaritra izany. Hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra Rainay izay any an-danitra, misaotra anao lehibe izay satria afaka nanaraka ireny fampianarana mitohitoy ireny izay milaza aminay a fa zava-dehibe aminao tokoa izany sabata izany, ary zava-dehibe aminay ihany koa ny fitandremana izany. Ampio izahay mba hisitraka izany fitahiana izany, mba hisitraka izany fanasitranana izany, ary mba hisitraka izany fanafana amin'ny andro sabata izany. Ianao ny miomba sy tanana, ianao ny niaraka aminay mandrakariva,
ka izay tsirairay avy dia anisan'ireo olona voatahy amin'ny fomba manokana satria manao ny fanaonao izay kristy io ary miaraka aminao mandrakariva izay. Ianao ane niaraka aminay a mandritra ny andro tiainanay ary tsy afoina asaraka anay amin'ny anaran'i jesosy no nononanay vavaka misaotra ray masono amen. Misaotra anao nanaraka hatramin'ny farany ny fandarana koa dia andriamanitra ane nombanao izay ne nitahanao mandrakariva hiaraka aminao mandrakariva ane izy veloma tompoko. Misavaka aminao andria manitro miankavy mitala o meu fahendre
fitiavana mandraisy. Fatoy izao no nitiavana Andriamanitra an'izao tontolo izao. Nomeny ny zanalatokana mba tsy ho very izy rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Ilay fitiavana mandraisy.